Rehetra mandrakariva ny riavana ny fahasoavana ao ambapiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Isaoran'Andriamanitra amin'ny fandaminany. Aliana mba hahazontsika mbola miara-manompo hatrany eo anivon'izao fiboana izay fantatra fa toerana izay misy antsika rehetrarehetra. Riavana Alahady karemy fahadimy ny androandroany ary alahady izay mamarana tokoa ny volana marsa izay iainantsika ilay lohahevitra hoe miverena amin'ny tompo Andriamanitra ao. Inona marina riavana izany fiverenana izany a ho fiainantsika tsirairay avy. Miaraka hamaky ny salamo fahasivy amin'ny valopolo a andininy voalohany hatramin'ny andininy fahafitotsika ary ny hira raika amin'ny fitopolo amby zato a andininy voalohany ihany hankalazantsika nomezantsika voninahitry n'Andriamanitra. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe famindrampon'i Jehovah noho iraiky mandrakizay hatramin'ny taranaka faramandimpo mampifantary ny vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izaho hotovonana mandrakizay ny famindrampo ny fahamarinanao ampitoerinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafitiko aho, eny efa nianina tamin'ny Davida mpanompoko aho hoe ampitoetra ny taranaka ho mandrakizay a ary anangana ny seza fiandrananao hatramin'ny taranaka faramandimby. Ary ny lanitra hidera ny fahagagana ataonao Jehovah ao ary ny fahamarinanao koa amin'ny fiambinany olona masina. Fa iza any an-danitra no mitovy amin'i Jehovah ary iza amin'ireo zanak'ireo Andriamanitra no manahaka an'i Jehovah? Dia Andriamanitra matahotra indrindra amin'ny fiangonany olona masina ary atsainy rehetra manodidina azy. Amen. Jesosy mpanjaka malaza, ho tompo mpanjakana, mahery sy tsara indrindra, ka izy no marona. Bendika amin'karazana, noho ny heriny, eran-tany sy lanitra koa, izy ho amandazany. Ny tompo mpanjaka mahery ombo, iaino, iaino.
anak itu ku izahat patu puni eri leeti ana simi simi hiti ni tuana sitati ni saina ni yetina ni fide rata sa yetina rasure rasure ni yata tulu chana weti ra Raisikoto mbony fiderana izay atolotra ianao satria imbonana hitanteraka amin'ny mpanao salamo Andriamanitra. Ny fanambarana fa ny famondraponao tokoa dia mandrakizay ary ho ilainay tompo hatramin'ny taranaka faramandimby. Ampafantary ny vavanay tompo ny fahamarinana fa Andriamanitra itoko ianao ary tsy misy tahaka anao. Ary Andriamanitra tsy toa Andriamanitra. Ary izany no ankalazaina ianao, hanomezana ivoninahitra anao. Raha mbola tafahaona aminao eto izahay tompo, eo anivon'izao kare ny fahadio izao. Ianao Andriamanitra ny ampitoetra ny fiandriananao, ka ahatonga fampaherezana noho ny fionana aminao. Anina moa fa ianao Andriamanitra hampitoetra tompo ny famelana ny helokay. Na inona tompo izay tsanganana misy anay ka tsy nahatanteraka anay ary ny fiavananay aminao Andriamanitra ampitrotsahanao tokoa ny fitahinao sy ny fahasoavanao noho ny fionanay aminao koa raisy tompo ny dera raisy tompo ny haja izay atolotra ianao ankehitriny amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay tompo sady mpamonjy anay amen. Sampana sekure lady riavana dia faly miarabatsika ary manolotra tenin'Andriamanitra ao anatin'ny fitenan'ankizy sy ny tanora izao mivavaka isika. Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, miasay ianao amin'ny Andriamanitra anao, miseho ianao, manatre ianao, fa vonona iaina sy hiatrika anao ny mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Tesalônianina voalohany toko fahadimy andininy fahafito ambiny folo. Tesalônianina voalohany toko fahadimy andininy fahafito ambiny folo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe mivavaha ka aza mitsahatra. Mivavaha ka aza mitsahatra. Tenin'Andriamanitra mampirisika antsika izay natsikapaka amin'Andriamanitra izany fa tsy fahazarana fotsiny ihany. Tanàna iray nahitana tovolahy anankiray mpanositra irony krema amin'ny kirarony no asa fataony sy fivelomany. Efa zatra izy ary efa zatra azy koa ny olona. Tsy mitraka mihitsy izy fa manositra dia manolotra ny tanany andray vola amin'izay nahavitany ny asa. Indray andro sendra ankizy mpanany ihany, tongokazo no nasianyity ankizy ny kiraro. Vita ny fanosorana ny anjera tamin'ilay mpanositra krema ilay hazo. Dia toy izany koa isika raha manao fahazarana ny fivavahana dia ho diso fanantenana ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Tonga eo amin'ny fotoana izay andenesana sy hamakina ny tenin'ny soratra masina isika riavana. Milohan'ny hamakina izany teny izany dia hivavaka isika. Feno fideranao izahay ry Andriamanitra rainay eo, noho ny fitiavanao anay sy fandaminanao ny fiainanay.
Tsy diso anjara amin'ny teninao indray izahay androany, ka mbola afaka mandre izany. Aina ho an'izay mahazo azy ny teninao, fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Faly izahay satria rehefa navelanao ny elokay, dia mbola omenao sakafo indray ny fanahinay. Ery lehibe ho anay izany tompo. Aoka nefa ianao fanamasina mba hiasa, ahaizanay mandray ny tenin'Andriamanitra, ka ampalalao zava-miafina ao anatin'ny tenin'Andriamanitra isan'andro izahay. Dia ny fonay izay andray ny tenin'Andriamanitra mba ho tany lonaka, hamokatra be, aniriny izany tenin'Andriamanitra izany. Ka tsy ho raraka tany fotsiny ny teninao Andriamanitra, fa hitondra fiovana, hitondra fanavaozana, indrindra ho anay rehetra izay manaraka izao fandaharana izao, ary ho an'ireo rehetra izay miaino ny teninao ihany koa. Dia mitenena Jehovah araka ny fombanao, fa voniky iaino ny vahoakanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ny teny izay anjarantsika androany rehavana dia araka izay voasoratra ao amin'ny tantara faharoa toko fahatelopolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Ny filazantsaramasina araka ny Marika toko voalohany andininy fefatra ambin'ny folo sy ny fahadimy ambin'ny folo. Boky ny Asan'ny Apôstôly toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faraika amby roapolo. Ireo no anjara teny voalahatra ho antsika androany. Andeha ho vakiana ary ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny tantara faharoa toko fahatelopolo andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Ary Ezekia naniraka tany amin'ny Israely sy ny Joda rehetra, ka nanoratra taratasy ho amin'ny Efraima sy ny Manase koa mba hakanesany anetranon'i Jehovah amin'ny Jerosalema hitandrina amin'ny Paska ho an'i Jehovah Andriamanitry ny Israely. Fa ny mpanapaka mba amin'ny fiangonana rehetra tany Jerosalema dia niara-ny hevitra ny amin'ny tandremana ny Paska amin'ny volana faharoa. Nefa tsy nahatandrina azy tamin'izany andro izany izy, satria ny mpisorona tsy mbola nanamasina ny tenany loatra, ary ny olona koa tsy mba havory lanina tany Jerosalema. Ary sitaky ny mpanjaka sy ny fiangonana rehetra izany dia nandidy andefa teny eran'i Israely hatrany Berseba ka hatrany Dany izy mba hakanesan'ny olona hitandrina ny Paska ho an'i Jehovah Andriamanitry ny Israely any Jerosalema. Fa nibesiny maro tsy mba nitandrina azy araka ny voasoratra. Dia lasa ny tsy mandoa nitondra ny taratasy avy tamin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka hitetin'i Israely sy ny Joda rehetra, ka nilaza araka ny didin'ny mpanjaka hoe: ry zanak' Israely o, miverena amin'i Jehovah Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Israely, mba hiverenany ho amin'izay sisa aminareo izay tsy azo ny tanan'ny mpanjaka ny Asiry. Aza manahaka ny rainareo sy ny rahalahinareo izay nivadika tamin'i Jehovah Andriamanitry ny razany, ka dia natolo ny ho figagana araka izay hitanareo izao izy. Ho aza manamafy ny atokareo toy ny nataon'ny razanareo, fa atolory an'i Jehovah amin'ny tananareo, ka midira amin'ny fitoeran'ny masina izay no hamasiny no mandrakizay, ary manompo an'i Jehovah Andriamanitrareo. A message has been received. Mirehitra ary fa raha miverina amin'i Jehovah ianareo dia mahazo famoram-po eo anatrehan'izay mitondra azy ho babo ny rahalahinareo sy ny zanakareo. Ka dia ho tafaverina amin'ny tany ity izy, fa miantra sy mamindra fo Jehovah Andriamanitrareo, ary tsy mba hiamboa anareo izy raha miverina aminy ianareo. Ary rehefa voasambotra Jaona, dia nankany Galilea Jesosy nitory ny filazantsaran'Andriamanitra ka nanao hoe: efa tonga ny fotoana ka efa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra, mibeba ianareo ka minoa ny filazantsara. Ary rehefa nitsahatra tsy ny teny izy roa lahy
dia namaly Jakoba nanao hoe ry rahalahy mianoa Simona efa nanambara izay nitsinjovan'Andriamanitra Jetlisa tamin'ny voalohany analany olona amin'ny ankalazana ny anarany ary mifanaraka amin'izany ny tenin'ny mpaminany araka ny voasoratra hoe rehefa afaka izany dia iverinao ka hanangana ny tranolain'ny Davida izay efa ny anjera ary hanangana izay efa rava ao aho ka hanamboatra azy indray mba hitadin'ny tompony olona sisa sy ny Jetlisa rehetra hoy Jehova izay nanao izany zavatra fantatra hatramin'ny voalohany indrindra izany koa dia izao ny hevitro tsy mety raha isika manome fahasahiranana ny avy amin'ny Jetlisa izay efa miverina ao amin'Andriamanitra fa aoka anoratra epistily aminy isika mba hifadiany ny ena fahavetavetana aterina amin'ny sampy sy ny fijangajangana ary ny zavatra kendaina sy ny rà fa hatramin'ny razana fahiny dia manana izay mitory azy ao amin'ny satanana misesy fa vakina ao amin'ny sinagoga rehetra isasaobata ny teniny ray masolo manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana amen tena ny afatra sika ry havana ny amin'izao aladi karimy fahadimy izao a ny hira enina amin'ny valopolo sy fitonjato andininy voalohany ihany no erahantsika manandatra hatramin'ny folotsika ao aminy tantara faharoa ry havana lay toko fahatelopolo teo ary ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahasivy a eo no tenin'Andriamanitra anorenana ny afatra eo anivon'izao karemy fahadimy izao mety ilaza tokoa ianao hoe tantara tantara ny zanak'Israely izay lay eto ambany masotsika amin'izao ora sy fotoana izao tantara ry havana ary tsara no anararaotana an'izany a fa iray amin'ireo lehilahy malaza ary iray amin'ireo lehilahy izay fantatra fa nitondra ny firenena Israely ary niteraka fifoazam-panahy teo anivony izany firenena Israely izany Ezekia raha tsaivina ny tantara taorinan'ny Mosesy dia i Samoela no atao hoe lehilahy malaza ny finoana ary taorinan'ny Samoela dia i Davida ary taorinan'ny Davida dia i Jehosafata ary taorinan'ny Jehosafata zay tsy iza fa izao mpitondra zay ambarany tantara faharoa toko fahatelopolo zao dia Ezekia Ezekia ry havana dia ambara amintsika fa lehilahy izay natahotra an'Andriamanitra amin'ny mahampanjaka azy ary resy lahatra izy a amin'ny fandrosoany aim-panahyny firenena Israely ary zany indrindra natonga azy eto hoe ny angavy ny firenena Israely mihitsy a indrindra moa fa ny fanjakana avaratra izay misy azy mba hiverina amin'Andriamanitra fanontaniana mipetraka hiverina aninona nefa dia mazava ry havana ny valiny a hitandrina ny pasika aria amin'ny andininy fahadimy a
dimy andininy voalohany no ahitantsika an'izany teny zany raha ezahana vakina dia toy izao hoe ary Ezekia naniraka tany amin'ny Israely sy ny Joda rehetra ka nanoratra taratasy ho an'ny Efraima sy ny Manase mba ankanesany ao an-tranon' Jehovah any Jerosalema hitandrina ny pasika ho an' Jehovah andriamanitry ny Israely. Arak'izany riavana ny fitandremana ny pasika no antsona taony Ezekia ho an'ny vahoakan' Israely sy ny vahoakan' Joda rehetra. Io moa riavana dia tsara fa raha andevo tany Egipta ny zanak'Israely a dia andriamanitra no nanafaka azy tao anatin'izany fanandevozana izany. Ary lay fotoam-panafaha izay nitanterahan'andriamanitra araka ny Eksôdôsy toko faharoambin'ny folo izay ahitantsika an'izany a no ilay natao hoe pasika. Ary indrindra moa fa ny zava-dehibe dia lay fahatsiarovany izany fotoana izany. Tsara ihany riavana ny teny a fa ny zavatra nisy ny ainana feno teo anivon'izany firenena Israely zany na dia nasehon'andriamanitra ny fitiavana no afahany teo ambany vahoan'ny egiptianina aza ny zanak'Israely. Ary indrindra moa fa nampatsiahiviny feny fa nisan'ny zavatra tokony hitandremana lay pasika. Inona nefa ny zavatra misy araka ny andininy fahatelo eto hoe tsy nahatandrina izany izy ireo. Ny zavatra fantatra moa variana ny mpitondra tamin'ny fotoanandro ary tsy vitan'izany fa ny olona tsy mivory mihitsy tao Jerosalema araka ny andininy fahatelo izay misy atsika. Ary vokatra izany indrindra no natonga ny mpanjaka Ezekia nandidy ny firenena Israely, nandidy mba hitandremana izy ireo pasika. Fanontaniana mipetraka riavana izay mipetraka ho atsika androany dia tsotra faran'izay tsotra hoe ianao ve mba efa miomana tokoa amin'izany pasika izany? Satria ny vanim-potoana misy atsika ry aho dia vanim-potoana mamerina atsika tokoa amin'ny fahamarinana fa zava-dehibe lay asam-panavotana izay nitanterahan'andriamanitra ho atsika tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ary tsy vitan'izany fa atramina ny raisanao an' Jesosy Kristy dia ambara fa olon'afaka ianao ary olom-bavonjy ianao ary ny fiainam-pamonjena zany ny fiainanao. Fa ny mampalahelo nefa riavana raha nitranga tokoa izao atao hoe valanaretina izao a dia zavatra hita sady tsapa izany fa tena miaina ao anatin'ny horohoro sy ny tahotra. Anina moa fa anatin'ny atao hoe olovoangeja ny maro tian'andriamanitra riavana fa lay Jesosy Kristy lay zanany lahatokana izay efa nirahana ary maty ho atsika teo amin'ny hazo fijaliana izy ny mpamonjy atsika. Zany hoe ao anatin'izao fotoana izao riavana tian'andriamanitra ianao araka lay antso izay ataon'ny mpanjaka eto hoe hiverina aminy ka tsy hanamafy ny hatoka ny razany ireo zanak'Israely ireo no fantatra fa miaina tao anatin'izany famafisan-katoka izany. Ary zany no miantsona azy ireo ary zany koa riavana no miantsona anao. Ny mahatsara anao dia ny mitodika amin'andriamanitra.
ary fantatra ry havana fa raha hitodika amin'andriamanitra mazava mitory lalana araka ny andininy fahafahana zay manasikasina hoe midira eo amin'ny fitoerana masina zay no amasininy ho mandrakzay. Ny zavatra fantatra ry havana amin'izao ora sy fotoana izao, raha ny fiainatsika davanandro de hoe samy mitoetra ao an-tokantrano, ary za mino fa tsika sendrasendra avokoa azo zavatra misy zao, fa elany namakitsika hoe Jesosy Kristy ne nandidy, raha hivavaka ianao de midira amin'ny hevitra ao mangingina, ary rehefa tafiditra ianao de arindrino ny varavarana ka mangataha. Fa teny mandalo zany, teny tsy niainanao zany, zany hoe ranomarina ry havana ny tompo maniraka anao mba hiditra tokoa amin'ilay fitoerana masina ao amin'ny hevitra ao, afaka miantso mianarana ianao, afaka mikikiky ianao, ary afaka koa mitaraina aminy azy, ary maninona mora milaza hoe afaka mangataka aminy. Ary zany ry havana no zavatra fantatra fa nampisongadina any Ezekia ny taona ny zanak'Israely hanana zany firaisana masina amin'andriamanitra zany, mba hahatonga an'andriamanitra anasitra. Ary mino moa fa hahatonga an'andriamanitra amonjy ny firenena ray amanitra. Ary za mino ry havana fa isika rehetrarehetra zay miaona eo anivony zao karemy fahadiny zao, raha isika na de any tokantrano aza, ary efa nampitoerintsika io tokantranotsika io ny tokantrano masina ho an'andriamanitra, henin'andriamanitra ry havana mitolokontsika, henin'andriamanitra mifangatratsika, henin'andriamanitra ry havana ny fitarainatsika. Madiva marana sady ary havana, mbola raisiko ihany ny andiny fahavalo, hiverina amin'andriamanitra ianao dia mazava ny teny eto hoe manompo an'i Jehovah andriamanitra reo mba hiala aminareo ny fahatezerany mirery. Tsy hoe tezitra aminao akory andriamanitra ka nanindra ilay naniraka ilay COVID-19 fa handripaka handringana olona maro, tsy fahatezeran'andriamanitra ry havana. Fa ny zavatra fantatra izao vanim-potoana ny karemy izao a, ilay mamerina anao ho eo amin'andriamanitra dia ny tsy anadinoinao zany atao hoe fanompoana an'andriamanitra, satria rehefa natao afaka manko isika dia mazava ho azy dia nampitoeriny hanompo. Ary zany ry havana lay zava-dehibe zay antsoin'andriamanitra anao amin'ity andro androany, aza variana ka hitoetra hoe ao an-trano a dia hidinanana anapoana na hapony foana na hoe anao sakafo be fotsiny, indrindra moa fa indreha hijery série maro samihafa. Androany ry havana andro sabata zay natokan'andriamanitra mba hanamasina anazy, andro fanompoana ny androany. Ary zay ry havana mbola mpasahivina aminao ny fitoeranao amin'ny mahampanompo anao mahatonga an'andriamanitra hifaly aminao, ary nina moa fa mahatonga an'andriamanitra hiantra anao, mahatonga an'andriamanitra amidra fo, ary mahatonga an'andriamanitra araka nambara eo anivony zao perikopa misy antsika zao a, ary amin'ny andininy fahasivy ny tapany farany tsy mba hiamboho aminareo izy raha miverina amin'ny mianareo. Andriamanitra ry havana tsy hiamboho fa hanatrika koa anao, hanatrika ny vahoakany, hanatrika ny Madagasikara
eny anatika firenena izay mbola manaiky azy eny fa na amin'ity ora sy fotoana ary izay riavana no lazaina amintsika hoe miverena amin'ny tompo andriamanitra amarana riavana raha eto Madagasikara izay misy atsika dia samy laza fa harena tokoa ny omby ary ny zavatra mahafinaritra ny vola malagasy rehetra dia misary lohan'omby ny zavatra mahafinaritra raha reny omby reny no asiana resaka otoam-pamarana dia izao hoe dresena ndray mandeha izy ireny dia malemy ary tsy vitan'izany fa lasa azo ampiasaina amin'ny zavatra maro indrindra moa fa amin'ny fiainana andavanandrontsika raha ny eto Madagasikara no resaha andriamanitra ry hafa efa nahatanteraka tokoa ny asam-panavotany tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy ary indray mandeha monja no nanatanterahana izany ka nitoerana ho feny mahampanompo mahazanaka anena moa fa amin'izao finoanan'andriamanitra zay isan'izay mahafiatoko ry hafa renao ny antson'andriamanitra izay mitaonanao hoe miverena dia miverena tokoa ry hafa mba tsy ampirehitra ny fahatezeran'andriamanitra ary isaoran'andriamanitra fa atri ny vaovao atri ny alina araka ny voalaza dia izay hoe tsy mbola nisy ny maty ary ny zavatra fantatra koa ry hafa dia mbola tsy misy ny atao hoe corona virus zany a eto amintsika eto Madagasikara miahiahina no misy fa mifisiny dia azo lazaina fa mbola lavitra atsika ary aroto ry hafa ilay fahatsarana zay miseho amintsika ary ataovy mafiolona ny fiavananao amin'andriamanitra ary aoka mba ho faresen-dahatra nananao zany hoe andriamanitra manatrika atsika manatrika ny Madagasikara manatrika an'izao tontolo zao lay andriamanitra imitika koa etoana ry havana dia apetraka aminao ny teny hoe miantso ianao ny tompo ary tahaka ny antsony Jesosy Kristy ny mpianatra tamin'ny androny mba hitandrina ny pasika zany koa ry havana no taomana anao fiomanana izao fiomanana ilay fotoan-dehibe ary mino ary havana tsy ataonao ho ambany ravatra ilay asa efa nitanterahan'andriamanitra amin'ny fiainanao ka iainanao ivelomanao ny amin'ny finoana ho an'andriamanitra irery any voninahitra fa ho antsika tsiraray avy kosa ny fahasoavana amen hivavaka isika andriamanitra ranay izay ny an-danitra misaotra anao zahay ampahirezy ny fanahinao tompo mpanompo anankiray Ezekia no nitsangana tompo no ny finoana no ny fatahorana anao ka mitaona ny firenena ray aman ankehitriny koa izay andriamanitra raha mijoro dia mpanomponao ihany mitaona tokoa tompo ny malagasy mpiray tanindrazana rehetra ny fiangonana ray manontolo mba hiverina aminao andriamanitra ary hatsiary tompo le asam-panavotana izay efa nitanterahanao nanehonao tompo ny fitiavanao an'izao tontolo izao mba hananan'izao tontolo izao fiavanana aminao andriamanitra ray ary mba tsisy ho very tompo fa ny hanana fiainana manatsa amafisorona arak'izany tompo ny fitiavana ary nina moa fa ampitoery tompo ho hitanay maso fa andriamanitra mpamonjy tokoa ianao ka manoloana izao COVID-19 izao andriamanitra ho arovanao tahaka ny arovanao ny zanak'israely tany egipta tompo ny vahoakanao
ary oarovanao koa tompony malagasy rehetra lina fa zay mahatsiaritro hiverina aminao ary oarovanao tompo izao tontolo zao fa tsaro mba afaka izay tompony mpitondra rehetra mitondra fanjakana isanambaratonga mba oarovanao tanteraka tokoa alimanty mba hoizy reo ane no olay hitanay maso ka asahinay milaza fa tsy tafiditra eto amin'ity nosondrazanay ity zany coronavirus zany satria salama tompony mpitondranay arovanao tompony mpitondranay ary nina mo fa miara-mandeha amin'izy ireo ianao ankehitry afak'izay tompo hoan'ny mpitondra fiangonana fa samy mbola fitaovana ampelantananao koa ka manoloana izao pasika izay manangasanga izay mba ho isan'izay mpitaona fanahymaritoko izay andriamanitra hiverina ka hatsiaro lay asa sarobidy izay vitanao ka hatonga ny olona maro tompo hiverina amin'ny finoana ho velona amin'ny finoana ary nina moa fa ahery amin'ny finoana mavak'izay tompo ho an'ireo izay lazaina fa tsy salama ary na ny tsy salamany amin'ny hôpitaly aza ankehitriny mba hositraninao ka iverena ny somantsara eo anivon'izany tontolo ny fonosa anao andriamanitra ankehitriny no ametrahanay tompo anty madagasikara malala anaity anina fa ametrahanay tompo ny fiaina ny fiangonana mba mbola ho fiangonana vavolombelo ny finoana ny fiangonanao anio ampitso ary mandrakizay rainay ozy any an-danitra ho amasinany anao ho tonga aniny fanjakana atao ani ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra mionay ny mianina sahazo anay ary mamelany elokay tahaka namelana zay meloka taminay ary aza mitona anay mifakampanahy fa manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny vinahitra mandrakizay amen raiso ny tsodrano zay tononona amin'ny anarany jesosy kristy ilay tompo sady mpamonjy atsika itay anao anie jehovah ka hiaro anao ampamirapiratra ny tavany aminao anie jehovah ka mindra fo aminao anandratra ny tavany aminao anie jehovah ka hanomenao fiadanana amen firana fanampiny fahenina amby roapolo andiny voalohany isy ny faro Sireyaleyaku apa Sianau Jesosio Anau ni yeri Anau ni yata Sibu ni nareja Ipasana si Nipiai nantita Inde paresina Izao tuntuni Izao dena Samba ye ye ye, the house is so long. Oh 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 oh, ah ah ah. Samba the house is so long. Yanki ne wanka tana. Oh, somebody, yeah, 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 ye
Natalie wana di mantari yani amnenaran rice in zanaka arfa imasu amen.